voalohany indrindra aloha zany dia faly miaraba antsika rehetrarehetra manaraka an'ity pejy ity noho izao mianara-pahasalamana zao a dia mitondra ny anjara briky kely izahay zora ihany amalifaly hitondra fampaherezana satria ny talenta nomen'Andriamanitra dia ahafahana mitondra fifaliana ho amin'ny fiarahamonina. Izay indrindra no anton'izao zarazara mozika kely amin'izao fotoana izao. Dia samy hotahiny tompo satria izy no tompony zavatra rehetra ary mbola isaorana azy foana. Adino ihany koa izy satria fanana dino anao ianao aza ny laozany nangainy irery foana teo niazoko ny fitiavany tsy navelany ho anao intsony fefanafindra ny toerana vaovao natolony ho anono kafindray mihevery anao adino izy avelao izy am'izay tiny toneo ny fo fa tsy izy irery no afaky tianao halaviro ny famoizam-po ny anjaranao tsy over re manampity be dia be ka leo izy andera lao fa misy indroa ahandro izay tsy nahitako anazy tsy haiko marigny zay tany nandehanany niady ny fanaovanay ningany nity tragnonay fa dia nandeha avao izy tsy mba nagnambara vinantonao baba tsy hitako zanakao rafuzako fa tsy anjara vinantonao baba tsy hitako zanakao rafuzako fa tsy anjara. Reny hira reny zany hira natao mihitsy ny ampaherezana satria be da be ny sedram-piainana be da be ny mety hoe efa ny sedrany zany atao hoe olana ara-pitiavana raha izay no mahalaza azy dia maha hoe mpamorona moa zany dia mba mitondra ny fampaherezana satria izay le tanjony le anaovako mozika zany mba zavatra misy fiantraikany any amin'ny fitaizana misy fiantraikany any amin'ny fiainany tsirairay. Safidiko ianao fitiavako ianao safidiko ianao izao anjaranao ianao anjarako ianao lay safidiko hoanao tiandao anao mintiao naovina ny foko mitempo anao hatrizay ka nahany aoriny ity anao atrany ninonino na
iseo não muda, não mafy izao mbola eo safidy anao fitiavaka anao safidy anao zao anjaranao ianao anjarako ianao lay safidiko yeah. I raha anankiray niarako tamin'ny andriambavilanitra anankiray namana Melky tamin'izany efa ira 10 taona lasa zay ianao no anjeliko ny lohateniny tianao loatra mahatonga an'izany ka milanao foanao hoehoisanandro ianao no tiako hitoetra hanilako eo foana hoanjeliny tokantrano tianao loatra mahatonga an'izany ka milanao foanao hoehoisanandro ianao no tiako hitoetra hanilako eo foana hoanjeliny tokantrano mbola isaonan'Andriamanitra satria mbola fitahiny mahatonga antsika mbola miaina mbola velona satria fitiavana izy i raha anankiray izay nivoaka tsy ela akory zay fitahinao ny lohateny zay fisaorako indrindrandrindra ny alehibe ny fitiavan'Andriamanitra atsika na dia mpanota ara ny tsy mendrika satria raha ny tenako zao dia tena tsy mendrika fa mahatsapa kosa nefa ny hoe misy ilay mpahary mbola mitahy lay masoandro posaka maraina mbola fitahino no ahitako izany nandrivotra fako miaina fitahina avy aminao tsy lay natoa mbola mijoro feno ery mbola ianao ihany no anton'izao ny masoko mbola afaka mijery dia mbola noho ny fitiavanao mbola fitahinao no anton'izao satria fitiavana ianao mbola fitahinao matoa mbola miaina ary ny lotrianao raha oderaina mbola fitahinao no anton'izao satria fitiavana ianao mbola fitahinao matoa mbola miaina raha ny lotrianao raha oderaina hey. No you know hey yeah oh yeah fitahino you know too
misaotra betsaka zay le zarazara mozika kely atao hoe ela ny tsinionana satria tao ny confinement tao ny totsika hoe olana teto amin'izao tontolo zao dia mbola mpitiavana ny zarana ny mozika teto a ary mirary atsika ho fen'ny fahasalamana ho fen'ny fitahin'ny tompo foana dia isaorana azy foana ny fahavelomana. Saotra indrindra dia mandra-piona mirary soa rehetra.